Ndao e! Izy Dina a! Izy Sarah a! Dia za Tiffany, dia izy Mathieu. Dia zahay a! Footballers! Coucou daholo a! Bonne année daholo Bonne nareo année! a! Bonne année Bonne année daholo. 2000 firy moa tsika izao? 2023! 2023. Ay, 23. Dia ah, coucou daholo nareo Coucou, a! bonne année ô! Hanao jeu direct tsika androany a, miaraka amin'ny Fruitis et Lego. Tratra ny taona daholo eo. Bonne année daholo a! Andao andramana ny vatana voalohany amin'ity taona ity a! Premier comme Premier comme ça, Ando Ramaro Vahoaka. Coucou. Coucou. Coucou Yavy. Bonne année Bonne Avotrinay. année Bonne daholo. année tokony nahazo cadeau, misy cadeau a, efa manomboka lalao sahady tsika. Anao andao andramana voalohany zany tsika amin'ity taona. Efa nasiana efa nasiana réveil mihitsy ny finday an'i Santatra. Bonne année Santatra Raza. Sady misy sakafo Bonne année. veloma. Sady misy sakafo dia meko sakafo be. Dia Tiffany sy Mathieu zany a, Merci. tsy sakafo mihitsy fa Bonne ito année zany à zao vous sakafo anao antsika andao andramana androany. Ito ny Eto am-piandohana dia misaotra betsaka ny Fruitis and Lego a, izay a mampilalao antsika androany a. Araky ny mahazatra rehefa jeu direct a, inona avy ny zavatra atao. Tantarainay anareo a momba an'ilay ah, Enseigne, le enseigne, partenaire mampilalao ah, antsika. Fruitis Lego a, izy androany a. Henoinareo tsara daholo zavatra rehetra ho teneninay Tantarainay. eto a. Dia avy eo tsika miditra amin'ny andao andramana satria anandrantsika dia tantarainay anareo ohatry ny ahoana ny Bonne tsika. année Anthony. Manahoana ny prix-ny a. Dia ny farany a miditra amin'ny jeu direct tsika izany hoe ametraka fanontaniana izay. Dia araka izany zany a, tonga dia ampahatsiahiviko kely eto aloha Fruitis et Lego a en Facebook no miara-milalao amintsika androany a, dia mpandresy anankifito no sarihana Fito eto. no sarihana Loka androany. fito be zao zany a no sarihana eto. Dia ny loka azon'izay vo tsy hoe voasarika moa izany fa izay mahavaly a ka tafiditra ao anatin'ilay firy amin'ny komsa mahazatra antsika iny a. Dia ah, mahazo misafidy amin'ilay carte ao amin'ny Fruitis et Lego. Izany hoe manao choix plat anankiray na roa zany ao amin'ny carte. Zay. Zay. Dia Tiffany sy Mathieu efa vonona miaraka amin'ny couvert kely naseo any couvert anareo Coucou e. Tirzo, coucou daholo. Bonne année Fenitra, bonne année daholo nareo. Bonne année. Mirary mirary soa amin'ity taona vaovao ity a. Bonne année ô, bonne année fitiavana. Mirary soa amin'ity taona vaovao ity a. Eo taona azinao antsika mianakavy anie. Coucou, bonne Dia misaotra année. anareo mpanaraka hatrany. Daholo. Bonne année. Bonne année, merci. Raikitra amin'izay zany ity. Zay hihinana sakafo dia meko sakafo daholo daholo. Ho présenter kely amin'izay zany a ny Fruitis et Lego. Fruitis et Lego a dia enseigne anankiray a eny amin'ny euh, centre commercial Santilo Anosizato izy. Bonne année. Dia merci beaucoup Elda. Dia eny amin'ny Dia centre mitsapa ny tenen'ny commercial eny fampadiana. Anosizato no misy anazy a, ao amin'ny deuxième étage, ao amin'ny food court zany. Dia euh, ma- man spécialité any a resaka bar à jus a, bar salade a, dia dessert a. Dia manao kely any izy menu fast food araka ilay hitanareo eto a, avy any amin'ny Fruitis et Lego toy ny plat dégusté nandroany reto a. Ty a, inona moa ny anaran'ity maman Sarah? Inona antsoina hoe Misao misao gourmand. Misao gourmand dia ilay anankiray a tacos mixte gratiné. Misy Tacos tacos mixte zany ao gratiné anatin'io. a. Izy moa zany présentation barquette satria livré ny manao livraison izy a isan'andro. Mihinana Isan'andro ny milivre azy a. Dia misy plat karazany maromaro à base na fruits de mer a. Ah, misy a manao salade de fruits de mer izy a, manao an'ireto misao reto izy a, manao an'le tacos mixte gratiné a, manao izy a panini, manao izy a club sandwich a, fianakaviana sambatra hono tsika. Coucou. Dia manao a tour aux fruits de mer a, manao misao izy a, manao steak gratiné aux crevettes a, misy tsoka ihany koa, tsoka spécial au porc a, dia misy steak à la carbonara bien sûr, misy salade ihany koa. Zay ny mahakasika ny any dia any amin'ny centre commercial Santilo Anosizato ny ahitanao an'zareo a. Dia euh, misy me me exemple anankiray fotsiny zao za ohatra ny hoe le tacos mixte gratiné ty zao a 17 000 ariary. Manana koa izy a tsoka spécial sans porc ho an'izay tsy mihinana kisoa a. Dia euh, misy koa misy an'izay plat zay hoe tour au fruits de mer a 17 000 ariary koa ny prix-any. Io amin'ny salade. Dia manao koa izy a salade de poulet pané a miaraka amin'ny légumes sautés manodidina ny le légumes tsy légumes sautés moa zany fa légumes crus. Dia le légumes misy chou rouge, le chou normal, misy carotte, misy Bonne année, Laika, poivron, bonne misy année. zavatra be dia be a. Dia zareo a misokatra lundi a au dimanche. Dia rehefa dimanche zareo ka hatramin'ny roa sasany raha tsy diso a no midy a. Dia zay any amin'ny Santilo no zato no misy anazy. Dia zareo koa amin'ny maha-bar à jus azy a, dia misy variété ana jus be dia be zany a, fa ny singan'ilay manokana amin'izany a, ny resaka manao ohatra ny boisson énergétique zareo a, dia manao boisson naturelle ihany koa. Énergétique naturelle zany ho an'ilay makafikafoka kely ireny. Dia io a manala makafoka mihitsy moa zany a, 6000 ariary a. Dia ny ao anatiny misy a carotte a, misy betterave a, carotte a, betterave a, pomme a, citron dia épinard. Dia nareo koa matsiro kely. Carotte a, betterave a, pomme, citron, épinard ny ao anatiny Coucou, boisson Clou. énergétique naturelle. Coucou Clouna Rafaly manana. Coucou Clou, daholo. coucou Clown, coucou Dol. Bisous Coucou. babeo. Heureuse année ho anareo rehetrarehetra ihany koa. Dia tsy voatanisa ny dina teo a, manao koa zareo a salade aux fruits de mer. Dia ankoatran'izay manao a ventamine. Ventamine le soupe fa le soupe le bouillon zareo zany a, le matavy be reny. Dia ohatran'ny soupe tamatavy. Mampitehina. Dia Mampitehina be mihitsy. le salade de poulet pané moa zany efa Noël. efa nitanisaina teo a, dia efa nisy artiste maromaro ihany a mpakao moa zany. Noël Iza zany daholo. sy hoe i Joseph Dafa, Efa vita ny Azizo a, Noël. Chantal koa efa tao. Dia fotoanantsika miaraka amin'ny Fruitis et Lego indray a, amin'ny zoma. Fruitis et Lego, a. Ah, and Amin'ny Lego. and Lego. Amin'ny zoma zany ry zareo a, misy antsoina hoe Friday Vibes. Friday Ireo Vibes, a. crédit io. Ie, ireo crédit. Misy Friday Vibes a, ao amin'ny Fruitis et Lego a. Ao anatin'izany ianao misy karaoke, afaka manao karaoke a. Dia misy animation ambiance DJ. DJ, animation DJ ihany koa. Papa koa. Dia dia zay tantarainay anareo bebe kokoa iny avy eo a. Fa anisan'ilay nitenen'i Dina teo hoe manao menu fast food koa ny Fruitis and Lego. Dia ao anatin'ny menu fast food ny a, misy beef burger. Dia manao koa izy a club sandwich a, sy Sy carnivore burger. carnivore burger. Dia misy poulet frite a. Dia Dia tour aux fruits de mer le niteneniko teo tour a. efa nitenen'i Papa Dina. Dia ty andramantsika ty zao a, misao Misao gourmand. gourmand. Dia andraso batan'i Dina ilay izy a, dia tantarainay Bonne anareo hoe année. inona avy ny ao anatiny. Ny ao anatin'ny misao gourmand zany a. Ahitana Io atody izy izy madio. atody ny hita amin'ny madio. Atody a, misy fontaine a, misy rouleau de Misy printemps fontaine, misy anatiny a. atody a, misy panier a, Misy misy misao a, poulet pané. misy rouleau de printemps ne? Nem, nem. Rouleau de printemps, ça nem. Dia misy an'ity anina pané be ty. Tsy haiko na poulet ty na côte pané. Zao zany a ny garniture ao anatiny le izy. Ao Dia- sakafo dia noana indray. Dia ankoatran'izay a, manao koa zareo a calmar pané. Dia manodidina an'ilay calmar pané a, misy ohatran'ny Mbola salade voahaingana zay. lalaina, mbola voahaingana. Dia anisan'ny tena hoe spécialité an'zareo a, misy koa soupe a. Dia zay. Ao amin'ny Santilo zany a, isaka zoma misy animation foana. Dia amin'ny zoma zao a, Friday manao Vibes. Friday Vibes zareo. Friday Vibes misy animation DJ. Dia makanesa any amin'ny page, any amin'ny pejiny a. Dia makanesa any amin'ny pejiny, miamina be. Dia misy soirée karaoke ao amin'ny zoma miaraka amin'ny ambiance DJ inn a. Dia sady manao dégustation, entrée gratuite izy a, fa dégustation obligatoire amin'ny Consommation. consommation Fruitis et Lego. Consommation zany nareo mi-consomme Fruitis et Lego a, dia afaka manotrona Manomboka le amin'ny karaoke. 19 heures, manomboka amin'ny 19 heures zany izy amin'ny 6 janvier zao. Dia Dia zay, zareo bara Mandeha jus a, anao, sady bara bonjour. salade a, dia jus zany ao misy isan-karazany. Dia ny dégustation antsika androany a, misy anankiroa zany le nitenena teo, misy au gourmand a, dia misy a anti tacos Tacos gratiné, mixte gratiné. Ma mixte azy moa zany ohatrany sady misy Sady fruits de lahy mer sady a. vavy. Sady misy fruits de mer a, misy viande ihany koa. Dia misy sauce blanche dia ao ambany ao ilay patina tacos. Dia hanao dégustation aloha izay. Bonne année daholo ny ato. Bonne année. Fety foana indray. Janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre. Maheno tsara avy eo nareo izy. Fety. Dia décembre tonga indray ny Christmas sy ny nouvel an dia fety foana ny fiainana Sakafo zany. amin'izay izao tonga dia Ito no natombotsika androany. Ito natombotsika androany. Dia avy eo ilay misy sary. Ah, dia ity zany nanombohantsika azy izy Zao Tiffany sy andramana Mathieu a. e. Inona moa zany ity Tiffany Bonne sy année Mathieu? Sarah. Tacos. Bonne année, bonne année daholo. Ity Bonne a année le Nianzy. tacos mixte gratiné. Ity Ouais, zany nandramanay tadolana. voalohany. Dégustena kely ity a, dia tonga dia manao jeu tsika fa tadolana no mega an zareo. Aza lany aloha fa manjary tsy mahazo loka anie nareo e. Loka anankifito be izao no zaraintsika androany a. Isaorana be dia be ny Fruitis sy ny Lego a, mampilalao. Maheno tsara hozy. Citron, nga citron an'lah. Ty, ty zany le patatacos ao Ty anatiny. ataoko eto a, ty a, ao, ty. Ao a. Io a. Ato zany sahotaka be raha vao miaraka amin'ny lolomina kely anankiroa. Ito, ito no hanina zandry a. Sa ny crevette iny no hanina? Mhm. Tsara be mianjera amin'ilay, le patatacos. Tu prends ce qu'il y a Misy en calmar. dessous, s'il te plaît? En bas, eh. Misy calmar. Misy Calmar. Calmar. Ahoana ny tsiron'ilay izy zandry? Tiens. Cola. Tena mba tsara daholo. Misy surimi ao anatiny a, dia misy calmar. Fromage. Hoany fromage. Bonne année, bonne année, fa Papa fourchette. Ity ilay patatacos. Toa alain'ny papa ny fourchette moa. Merci Patricia. Merci. Merci daholo. Merci comme ça. Efa 2023 moa izao dia efa miteny be ty fa nisy Mathieu a, tsy dia mila miteny intsony izay sy dimy. Ie. Ahoana ny tsirony zoky mba mitantara ndry? Milay be. Tiako be ilay fromage. Tena be. Tsara. Hitanareo zao. Ndao, Ndao andramana. Merci. Hita saky hita. Hita be hono sa. Misy fruit de mer ilay izy an. Hita noho ny Mathieu a. Tena raha mafana be ity plat ity tena mahafinaritra be mihitsy. Dia misy citron miaraka aminazy a, izany hoe ho anareo tsy mahazaka fruit de mer dia afaka asiana citron a. Fa izay moa izany a, mahazaka tsara daholo. Dia amin'izay a ny attaquer-tsika papadina. En globalité aloha izany a, malefaka ilay izy a, tsy matavy be. Le sauce blanche ao anatiny somary tsy dia betsaka satria manjary lasa bledaka indray le tacos satria tacos gratiné iny fa tsy le tacos tsotra. Hita ve satria hita Ny assaisonnement tsara. Hita sotriny lahy. Tsara ny assaisonnement, hein. Dia ity indray izao no hohanintsika. Ay aloha tena hita amin'izay zany. Ao arany a. Ataoko Dégustation moa zany le atao, hein. Ndao andrama. Ty a, misy poulet pané. Zoky. Zany zina poulet pané? Tsinana. Andraso aloha soroky le Ohatran'ny atody. crevette pané le izy. Ty a, œuf sur plat, hein. Anankiroa le atody, hein. Ty aloha zany a. Ty sotro indray. Dia ty a, misy côte pané le ty papa? Poulet, poulet. Poulet pané. Ty a, misy poulet pané ao anatiny. Dia samy manaikitra kely poulet daholo arany. Be zavatra be le izy, hein. Tena garni be mihitsy ilay. Merci. Ay, ataovy fotsiny. Dia atody zany tsy hoe tsy tianay, hein, fa efa fahitanay dia tsy hohaninay aloha fa fa le hafa no hohaninay. Dia misy misao. Hita nono Mathieu a. Dia ty a ny misao an'zareo, hein. Nanahoana ny fety? Zay. Nanahoana ny fety daholo. Nanao fety tany aminareo. Ma avy eo momota saty ao. Momota aoka jerenareo ao izy zao. Coucou momota. Coucou momota. Lasa mihinana be amin'ny momota zany ty fa nisy matoa tao aorian'le événement momota iny a. Mpampiasa momota. Ty a, rouleau de printemps ve ty zany e? Nem. Ah, ty a, rouleau. Ty zany a, misao gourmand. Misao gourmand. Dia ho anareo izay haresy rehefa avy eo a, mahazo misafidy ao anaty carte nareo. Fito nareo a no handresy a. Tsara be ty. Ty tsara be. Misy ohatran'ny pâte blanche ao anatiny. Maman, amin'ny misao. Tu veux goûter? Amin'ny misao. Amin'ny misao. Amin'ny, oui. Tu veux goûter, Nem? C'est très bon, ça mbola feno va? Amin'ny misao. Avec cacao. Ao. Zay a. Dia atombotsika amin'izay ny lalao. Na zao aloha mbola misy tsy nandramantsika papa. Ty panure ty. Ah, panihana Crevette ty a. Crevette panihana. Misy panihana crevette lavalava ohatrao. Ohatrao. Ay. Tsara e. Raikitra amin'izay ary ny lalaontsika. Sao dia hanao résumé kely aloha papa ho an'izay vao tonga fa anjary tsy hain'zareo le momba ny fruitis an'ny Lego dia tsy mahavoavaly fanontaniana. Ok, meko résumé kely a, fruitis Lego a, spécialité any a, bar à jus a, salade a, dessert a, dia menu fast food. Any amin'ny centre commercial Sentinelle Nosy-Zato eo amin'ny deuxième étage misy azy a. Manao livraison zareo a, miara-miasa amin'ny isan'andro a. Dia manana plat à base de fruits de mer maromaro be dia be. Dia, Ohatrinona ny piso? Ty a, 17 000 ariary a. 17 000 ariary tacos gratiné. Dia Mix, ty a, tacos mix gratiné. 28 000 Dia ariary. ty a, 28 000 ariary a, miso gourmand. Zay a. Fa en page na daholo ny prix an'ireo Dia rehetra manao rehetra. sakafo be dia be zareo anisan'izany reto a. Sy ny salade de fruits de mer a, panini a, club sandwich a, tour aux fruits de mer a, miso gourmand, steak gratiné aux crevettes, tsoak spécial au porc, dia stock, tsoak steak à la carbonara. Dia misy plat zay a, aux fruits de mer, misy antsoina hoe tour aux fruits de mer zay a, ny vidina 17 000 ariary koa, mitovy amin'ity a, plat na gratin ty. Anisan'ny Gratiné, ty tacos gratiné. Anao retour kely aloha za a. Raha le amin'izy roa a, dia mana préférence kokoa amin'ity misao gourmand ty par rapport an'le tacos. Azo miteny ratsy le tacos fa conseiller kokoa ty anankiray ty. Sady misy nem alevo a le poulet. Dia zareo koa amin'ny mana bar à jus anazay a, dia manana conception na jus spécifique no anatin'izany a. Ny boisson énergétique naturelle ataony Fruitis et Lego. Dia ny vidin'ny boisson naturelle énergétique Fruitis et Lego 6 000 ariary manala ny havizanana. Hein? Ay ve? Dia manana ny ao anatin'le boisson a, misy carotte a, betterave a, pomme a, citron a, épinard. Misy boisson zany manala havizanana ny anarany. Non, manala havizanana Boisson ny énergétique. spécificité any a, fa 6 000 ariary ny vidiny a. Dia carotte, betterave a, pomme, citron, dia épinard ny ao anatiny. Zay a, tadidinareo le ao anatin'le alina teo a. Misy antony dina matoa mamerina reny fa reny no anontanianay rehefa avy eo. Dia aza adino ny événement Fruitis et Lego amin'ny zoma a. Vendredi vibes. Ouais, Friday vibes. Misy animation DJ a sy karaoke. Karaoke. Dia gratuit fa consommation. Amin'ny Fruitis et Lego. Ao a. Ouais, lasa aloha sao dia apoitra ny zandry eo le crédit fa rehefa avy eo. Atombokontsika amin'izay zany a ny lalao. Dia atombokontsika amin'ny firy amin'ny commentaire? Ataontsika mahazatra. Ohatra hoe 25 daholo izy rehetra. 25 amin'ny commentaire daholo izy rehetrarehetra. 25 Ok, amin'ny commentaire. ok lalaina, raikitra zao. 25 amin'ny commentaire, fanontaniana voalohany a, tsotra dia tsotra, dia manomboka ny lalao a. Araka ilay mahazatra aloha vetivety a, tsy mahazo mamerina commentaire iny be da be nareo fa indroa mahazo manoratra ihany. Izany hoe matoa nareo tsy voavaky intsony a, dia efa nihoatra ny indroa izay nareo nanoratra. Efa soa re. Hitanay hono lesy a. Hitany hono ny poulet Allah hozy izy Mina Elodie. Coucou Mina Elodie hoe. Coucou Mina Elodie. Fanontaniana voalohany ary an, iza no mampilalao antsika androany partenaire antsika amin'ity lalao androany ity an, dia atao marina tsara ny soratra Atao eny feno amin'ny tsara ny commentaire. valinteny. Iza no mampilalao antsika androany? Sonia hono mangataka premier coms. Aleo fa asiantsika premier coms le alohan'ny farany iny ary. Un, un. Karen, Nianja. Deux. Deux. Mireille. Trois. Adriana. Quatre. Delia. Cinq. Steffi. Six. Nentsiny tsy feno. Lego fotsiny hozy izy tsiny. Vazadi. Sept. Tsiky. Huit. Anitra. Neuf. Mialy. Dix. Niaina. 11. Olivia. 12. Rose. 13. Irina. 14. Abi. 15. Tendry. 16. Orimbatosoa. 17. 15. 15, 16, 17. Malala Niaina. 18. Titi Arvelo. 19. Princia. 20. Ny. Ny. 21. Aina Malala. 22. Voangy. 23. Capitonage. 24. Ravelonjato Mianta Itokina. 25. Arahabaina Ravelonjato Mianta Itokina. Arahabaina. 25e commentaire a. Arahabaina ianao a. Ny loka azony izay ho voatonona eto aloha sao dia faly manonona fotsiny nareo a. Hita. Mahazo a plat anankiray nareo a au choix ao anaty carte fruitis an'ny Lego. Fa mandefa MP azafady. Ye, aza misy manoratra intsony aloha fa hiditra amin'ny fanontaniana faharoa. Fanontaniana faharoa. Ao ary. Mba misy papa kely aho papa. Inona fanontaniana faharoa? Ay. Ty atao feno tsara le phrase a. Ty ty daholo le fanontaniana dia eto ny valiny raha hijery nareo. Fanontaniana faharoa. Fanontaniana faharoa. Aiza Ay, vetivety. Afaka ason'ny papa ve le lens dia amizay tsika mba hanakaiky tsara. Zao. Zao a mba ahitana tsara nareo dia. Eto ambony eto ny sarinay. Ie, kopa-tanana ho an'i Kokomi a izay manao Dia eto sarinay. ny sary. Coucou Kokomi. Alefaso ary a. Tsy mipoitra mihitsy ve ny com sa kosa izy Mipoitra sitraka sitraka zao vao mipoitra. Zay vao mipoitra. Fanontaniana faharoa ary a. 25e commentaire ihany a. Iza, aiza, aiza no misy ny Fruitis and Lego? Aiza no misy ny Fruitis and Lego? Ataovy précis tsara Atao ilay mazava valinteny, tsara, a. raha vao tsy mazava dia tsy mety. Nanta. Hita hono loloha. Bisous kely. Mbola zéro a. Za koa bisous. Aiza no misy ny Aiza no misy ny Quand Fruitis? il va nous ça deuxième étage, za zao mazava Eh. tsara. Aina Rary Malala. Hein? Fasadi. 2. Nianja. 3. Abi. 4. Madame, maman, Kanto. madame, 5. maman. Ah, 5 c'est. Papa, mba tekana ny Rehefa avy eo vetivety. Solofo Antra. 6. Sandra. 7. Raha vao tsisy deuxième étage, c'est Tsizy Nicolas. 8. 8. Niaina. 9. 9. Abi. Efa fandroa zay Abi a. 10. Mialy. 11. Tendry Irena. 12. Faneva. 13. Tsika Naël. 14. Maman. Sarika. 15. Jenny. 16. Tanjona. 17. Santatra. 18. Olivia. 19. Gracia. 20. Miranto. 21. Miora. 22. Mina. 23, Niony. 24, Princia Ras Jason. 25. Princia Ras Jason, 25. Direct lah, eto. Eto ambony eto mipetraka dia tsy marary. Eo. Zao. Comme ça. Arahabaina Princia Ras Jason. Princia Ras Jason. Soratanay afaran'ity direct ity a. Ny anaranareo a izay nahazo a. Dia miala tsiny moa izany fa somary mikorontana kely miaraka amin'ity Vanisy Mathieu fa izay mihitsy no atao hoe live en famille. Andraso aloha Alex kelikely fa tsy Fanontaniana manaraka. Io, efa io. Inona ty ilay hohanina? Alaivo dia tazomy maman ialahy. Atody? Atao anatin'ity raha vao ilay atody. Atao anatin'ity papa sy teo. Azo tapahako fa tsy rehetra. Mahagaga fa tena tsy maheno ny anarako mihitsy za. Ny sitraka rehefa tapitra ilay fantsana vao mipoitra ilay anarany. Io. Io daholo. Fa tena izay mipoitra ato vakinay a. Izay tsinona tena tsisy fotoana hamakiana zavatra hafa mihitsy fa izay hitanao satria misesisesy be ny anaranareo fa mety rush be. Hita hono ny atodinao loloha. Ahoana ny tsirony atodinao tantarao amin'ny zareo ary? Tsara. Tohizantsika Manao fanontaniana kopa-tanana ho an'ny ankizy fahatelo. rehetrarehetra aloha vetivety nareo mandrapaha. Kopa-tanana ho anareo ankizy rehetrarehetra izay hiditra hianatra amin'ny herinandro amin'ny Hita herinandro. neny Razafindrafara fandresena zao. Ao arany a, fanontaniana manaraka. Fanontaniana fahatelo. Za manome sopapa kely papa. Ah, ay. Ty a, raha nihaino tsara ny dina nareo a, teo a, dia sûr fa hitanareo ny valiny. Dia azo atao miverimberina izay efa valy teto ho aiza ialahy Lolo? Ndana. Sotro rano. Manampy vetivety. Vetivety kely a. Soa ihany fa mbola tsy akaiky tany. Merci izy raha Safimanantsoa. Coucou. Ah, lozan'ny kilonga zany zay fa voky zareo a. Dia ataonay sy dina eto aloha ny toy an'ity direct ity a. Fanontaniana fahatelo. Milazà plat anankitelo a ataon'ny Fruitis and Lego any Ozato amin'ny Santilo deuxième étage misy anazy. Milazà plat anankitelo tamin'ny nitasainay rehetrarehetra teo. Mbola ho avy. 25e commentaire foana aloha fa rehefa aloha farany vao ataontsika premier commentaire fa io Ie. mora kely. Milazà Coucou fille Kayla. plat anankitelo. Salade de fruits de mer, panini miso gourmande. Koloina. Ah. 25e alors. 25e commentaire. Anankitelo akia ry Niaina Fania. Sarobidy moa ny panini. Plat anankitelo no tenenareo fa tsy anankiray fotsiny. Masoandro mamiratra. 2. Fahendrena, fahendrena. 3. 3. Malala Randri. 4. Famentso Ralison. 5. Mirotsy. 6. Abiram. 7. Priska. 8. Vatsoa. 9. Sarobidy Mikaela. 10. Mialy. 11. Heriny Ray. 12. Aina Rarimalala. 13. Yupi Santatry ny Aina. 14. Jessie Analove. 15. Fanoms Valsoa. 16. Mina Elodie. 17. Aingo Ranaivo. 18. Mireille HMR. 19. Delia. 20. Sarik. 21. Antra. 22. Olivia. 23. Niri Armalala. 24. Tsiky Elia. 25. Arahabaina ianao Tsiky Elia. Un seul L. Nahazo loka avy any amin'ny Fruitis and Lego. Arahabaina Tsiky Ela. Telo zay papa e? Telo zay. Fanontaniana Fanontaniana fa fa efatra zay. efatra. Niteneniko teo ty plat, Ay, aha. Noteneniko teo ity plat ity a, miaraka amin'ny vidiny. Naverimberiny indroa. Naveriko indroa na intelo teo izy teo a. Dia apetrako aminareo ny fanontaniana. Ajanony amin'izay aloha le le isana plat telo a. Kivy Patrice. Eritreretinareo ny isanareo manao an'ilay jeu direct dia tena hoe be sanjila be izay voatonona ao. Ny hanitra kely hono tsy maintsy mahazo mihitsy. Ao ary. Ao ary an. Fanontaniana fahefatra. Misy plat izay ao amin-dry zareo antsoina hoe Tour aux fruits de mer. Tantaraiko teo izy io. Tour aux fruits de mer. Ao ihany misy Dia an'izany. fanontaniana hoe ohatrinona ny vidin'izy io? Ohatrinona ny Tour aux fruits de mer ao amin'ny Fruitis Fruitis and Lego. Fruitis and Lego. Ny Anja KLN mipoitra ny comme sandry. Mbola misy tsoaka spécial son parc mandeha any. Sitraka Rak. 1. Mamani Mirotsy. 2. Abiram. 3. Titi Aza Arvelo. mitomany Titi Arvelo fa mbola misy fanontaniana telo ah. Irina Maya. 4. Nomena Nourdine. 5. Fahendrena Fahendrena. 6. Lobo Daniela. 7. Aina Raharimalala. 8. Titi Arvelo. 9. Prisca Nambintsoa. 10. Miavo. 11. Rina. 12. Melody. 13. Fanomsa Vatosoa. 14. Arena Kilona. 15. Vatosoa. 16. Haingo Ranaivo. 17. Felana Solonantenaina. 18. Miranto Ravelojato. 19. Faniry James. 20. Ohatran'ilay manona afaka bac ireny. 20. Dina Rondro. 21. Prisca. 22. Aina. 23. Maxime Maurice. 24. Fy Kaela. 25. Arabaina Fy Fy Kaela. Kaela. Nahazo. Loka avy amin'ny Fruitis. Fruitis and Lego. Saika nahazo miangoty fa tara kely. Zao mipoitra daholo ny ambiny. Cinquième question zao an. Ty cinquième question ty an. Omentsika chance kely zareo aty aoriana fa manjary lasa taraiky be. Ataontsika cinquantième commentaire. Dia ny sixième question ataontsika premier commentaire. Zany hoe lasa an'ity cinquième commentaire ty daholo les les 25 commentaires. Ao an. Zao arany an. Misy jus boisson énergétique naturel tenen'i Dina zay teo hoe manala havizanana. 6000 ariary ny vidiny an. Ao amin'ny Fruitis et Lego ihany misy anazy an. Inona avy arany an ny ao anatin'le boisson énergétique naturel spécial ataon'ny Fruitis and Lego. Ingrédient anankidimy. Teneniko teo izay zavatra izay. Manala havizanana. Carotte, citron, betterave, ampy ve? Carotte, betterave, pomme, citron, épinard. Tsy ampy. Mbola tsy ampy. Carotte, citron, betterave. Carotte, betterave, pomme, citron, épinard. Izay ny valiny. Carotte, Tapatapaka hono ny carotte, ioby. betterave, pomme, citron, épinard ny Izay. farany. Koloina Rakoto. Un. Abiram. 2. Tsiky Anaël. 3. Ioby. Tojo Soa. 4. Malala Randri. 5. Prisca. 6. Maman Mirotsy. 7. Aina Raharimalala. 8. Fahendrena Fahendrena. 9. Sitraka Haka. 10. Minay Elodie. 11. Fanevaniaina. 12. Felana Solonantenaina. 13. Fenitra. 14. Ioby. 15. Mbola tiana. 16. Mialy. 17. Ny aina miray. 18. Tsy ampy ny Tsy Arivelo. 19. Vatosoa. 20. Capitonnage. 21. Maman'ny piso kely. 22. Soa. 23. Io Felana Solonantenaina. 24. Yoby Daniela. 25. Maxime. 26. Sariaka. 27. Ma. 28. Orimbato. 29. Mélodie. 30. Vazadi. 31. Faniry. 32. Soalette. 33. Josie. 34. Abiram. 35. Mioranirina. 36. Sandy. 37. Rina. 38. Menja. 39. Jessie Anna Love. 40. Priska. 41. Mamampisikely. 42. Miranto 43. Ravelonjato. Niry Arimalala Andro. 44. Vatosoa. 45. Ki Kiev Wery. 46. Fahendrena fahendrena. 47. Princia. 48. Lalaina. 49. Nomenjanaharisoa Joely. 50 Nomenjanaharisoa Joely arahabaina Arahabaina ianao arahabaina a, nahazo a nahazo ny loka. loka avy any amin'ny Fruities Fruities and and Lego. Lego. Zay. Sarotsarotra iny fanontaniana iny. Premier comme ça amin'izay ty. Aloha omena ilay fotoana kely nareo a. Amin'izay zay premier comme ça tsisy tsisy gidragidra intsony ty fa premier comme ça. Sixième sixième lot tsika izao a. Tsara ty papa. Mazotoa kely. Patricia voavaky mihitsy. Zay Patricia vao nipoitra. Eo a, vadika premier comme tsika a. Avoaka clavier daholo a. Aza manohatra intsony aloha. Rony Rakoto zao zao vao manohatra. Ao ary a. Eo ary a. Fantatra io fantatra indrindra. Milaingana be ndray manontany fa izay milatsaka voalohany. Eo, Ah, tsika. Aha, ok, efa sao. Aloha anontaniako dia teneniko haingana be mihitsy Haingana izy be. dia mahavoasoratra haingana indrindra. Ao ary. Premier goms. Inona le événement atao Fruities et Lego amin'ny zoma? Amin'ny zoma zao. Titre ny a. Ny anaran'ilay événement a. Inona ny événement a? Inona ny fitenenana haingana indrindra vitako? Inona ny événement manaraka amin'ny zoma zao a amin'ny Fruities et Lego? Organiser Fruities et Lego. Premier goms. Miranto Miranto Ravelonjatovo. Ravelonjatovo. Bravo. Bravo Arabella Miranto Ravelonjatovo. Friday Vibes. Vibes. Ok, Friday arahabaina fa Vibes. izy ny voalohany a, Miranto Ravelonjatovo. Mega fiesta hozy izy lalaina azy. Tapitra tapitra. Misy fanontaniana farany. Ah, eny e, tiako tenena tapitra le famaliana ny Karaoke fanontaniana hono. teo iny. Friday vendredi vibes. Rapide be ry lalaina Ravelonjatovo. Ah. Zay, fanontaniana fara ay alohany. Ay farany. Ty ny fanontaniana farany amizay. Ty ny fanontaniana farany. Misy fanontaniana farany amizay a. Ty tsy maintsy mandalo kely a ao amin'ny page ny Fruities and Lego nareo. Hoy izy Jules Théo aza misakafo aloha. Merci Nisia. Page na Food Lovers anie ty ry Jules e. Zao a, mbola misy fanontaniana iray farany Patricia. Fanontaniana iray Firy farany. amin'ny commentaire ty? Ohatra tsika firy? Firy ny tian'lah? Ohatra hoe 100 ah, be loatra lasa Ohatra hoe daholo. 10. Sa 20. Tiako zay kely aho. Firy? Atao 20e commentaire ary. 20. 20 ary e. 20 hono e. 20 ki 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 avy aloha. 20, 20e commentaire, lany vahoaka. Ty tsy niteneniko ny valiny. Fa ho an'olona Mila makao amin'ny tia page sakafo. Fruities and Mila Lego makao nareo amin'ny a. page nareo. Dia Tsotra le tonga dia fanontaniana hitanareo fa tsy zavatra compliqué be a. Zao e, omenay a, ray minitra nareo a, zao samy makany amin'ny page ny Fruities and Lego a, dia jereo, jereo a. Jereo fotsiny ny couverture. Na profil. Na profil, na photo de profil, na Profil. couverture. Zay, Mbola a. misy fanontaniana anankiray Mbola tsy tanana tara ndry a, tanana mbola tsy ndry. tara be. Mbola misy fanontaniana. Fanontaniana anankiray azahoana plat miaraka amin'ny Fruities et Lego. Dia jereo ny couverture-ny sy ny Profil fotsiny. Profil fotsiny. Photo Dia de rehefa profil tonga ao fotsiny. amin'ny profil nareo a, dia miverina eto haingana. Dimy fanontaniana. Ao arany an. 21 commentaire, fanontaniana iray fa 21 commentaire no manamarina. Ay, menja mbola misy fanontaniana anankiray eo. Rehefa avy mijery nareo dia ataovy hoe ndao andramana dia amin'izay mba hitanay hoe fa efa vonona nareo. Tsy hoe ndao andramana daholo fotsiny dia Dia vonona nareo zay dia ataontsika ny fanontaniana. Tsotra kely. Mijery an'izay fotsiny nareo a, profil sy couverture. Dia apetrana ny fanontaniana. Ho anareo rehetra izay voatonona na vonoka teo a, iangaviana mba hanoratra ao amin'ny MP a. Ndao andramana ao Miarisoa, Ashley kely, Abi, efa vonona izany zareo. Miu miu. Zay miu miu vao hita. Maxime Maurice. Raikitra Ndao izao ary. zany an. Ao ary. Tsotra Aty kely amin'ny ny commentaire ty a. fanontaniana. Mora voatonona kely ianao raha avy aty Tsotra amin'ny kely commentaire zany. fanontaniana. Misy Araka ilay fantatritsika aloha izany ny fruitis et lego a, any amin'ny tena resaka fruits sy légumes tena base ny zavatra ataony. Parachute. Dia, dia ba-, efa transformé nataony jus ohatr'izany. Dia ny fanontaniana apetrako a, dia inona ny couleur anankiray tena miavaka be rehefa miresaka fruitis and lego isika? Inona Couleur couleur anankiray. tena hitanareo? Couleur anankiray ihany a, 21 commentaire. Amin'ny logo. Inona ny couleur anankiray tena mampiavaka ny fruitis and logo a? Lego. Ah, fruitis and Lego, Lego. Lego moa zany ohatran'ny hoe légume. Zahay zao misy mahandro. Mitia. Ray. Princia. 2. Priscilla. 3. Ma. 4. Abi. 5. Fahendrena, fahendrena. 6. Tsy mahazo mamerina intsony. Miangoty. 7. Sendra. 8. Ah, tsy izy ny sedra. Mbola 7. 7. Miu miu. 8. Vingt, 8, 9. Youb Daniela. 10. Rina. 11. Sendra. 12. Sitraka. 13. Jessie. 14. Miranto. 15. Priska. 16. Tsiky. 17. Elbris. 18. Maxime Maurice. 19. Miangoty Niaina Lutricia. 20. Arabaina Miangoty Niaina Lutricia. Lutricia. Nahazo ny Loka loka farany farany. avy any amin'ny Fruitis Fruitis and Lego. and Lego. Any Santilo Anosato misy anazy a. Misaotra antsika Misokatra rehetra. hatramin'ny lahady izy a, alatsinainy ka hatramin'ny lahady. Dia alefa daholo indray ny téléphone anareo a, hanao Ah, crédit tsika zao. Anaty izy aty ny fihinanana salade. Bon appétit papa di. Aroarany a. Hanao crédit tsika. Ataontsika ohatran'ny taloha indray a. Atobontsika amin'ny orange. Coucou, bonne année, nanahoana. Afaka mamaky commentaire anareo a, mba tantarao anay anay amin'ny commentaire hoe nanahoana ny réveillon anareo a. Tsara ve sa nanahoana? Festina moa zany a. Tena ny réveillon antsika papa? Tamin'ny Olion d'Or. Olion d'Or tena Olion d'Or fandriana fa tsy le Olion d'Or le toerana. Zay a. Io arany a ny crédit to dia ataontsika haingana be a. Sady manarôtra manao coucou ihany a. Sitraka raka ndry pas de chance rehefa tsy premier comme ça no mahazo a, mahavaly voalohany. Tatiana Iangola mbola manao vert. Lalaina Harrison orange aloha io voalohany io a. Dia vita io a, dia ataontsika ohatran'ny mahazatra. Tao an-trano hono a, sendra ny aina sady super fan. Taiza nareo tamin'ny réveillon, nanahoana réveillon anareo? Eto moa zany zay dia sady mirary taona zina ho anareo a. Inga anie ty 2023 ty a, mba tsy dia be problème sy be aretina sy ohatran'izany fa mba ho salama tsara daholo. Dia hitondra namana be dia be ho antsika rehetrarehetra anie izany taona izany. Tany ambanivohitra hono Initia. Tena tsy nahazo mihitsy. Dia sady manararaotra ihany. Nahafinaritra ny fetinay niaraka tamin'ny fianakaviana. Coucou Tsiky sarobidy. Coucou Tsiky Natory be sarobidy. hono i Sitraka Raky tamin'ny réveillon. Mahagaga fa be dia be Mitovy no amintsika natory. izany. Taraiky jeu kanto ny aina. Coucou Mamisoa Nadia. Coucou. Sady misaotra ny Fruitis and Lego moa izany izay mampilalao antsika manome ireny lot ireny am-pitiavana be ho anareo ry zareo a. Tato an-trano fa nahafinaritra na dia tsy nahazo bonne année mihitsy aza. Sendra ny aina mba omeo bonne année hono izy ry zareo a. Samy au lion d'or tsika fa narary ny papoose kely. Merci fa anaty crédit. Bravo Abiram. Patricia koa no natory. Coucou Niony. Arahabaina Koloina Rakoto fa nahazo orange. Bonne année nareo, bonne année Niaro Ambintsoa. Ie. Mbola tsy nandeha ny Telma. Merci beaucoup. Arahabaina Oby Daniela. Hiditra ny Airtel indray tsika izao mba sorompampadina le orange s'il te plaît. Merci. Io indray ny Airtel. De rien Miarisoa Patricia Rabaina fa nahazo orange. Ihaja Raomaninasolo. Ho avy indray ny vidéo ndao andramina be da be amin'ity taona vaovao ity a. Hisy jeu be da be koa izay ho avy a. Dia Ataontsika mahafinaritra be ny ndao andramana amin'ity. Ny antsika izany ezahana hoe tsy dia asiana problème loatra ato amin'ny page Tena fa izay mba mihitsy any. vaovao tsara foana no Fizarana zarana satria mahafinaritra. fiainana efa sarotra, efa be loatra ny problème dia aleo mba manala azy tsika ato. Menja, Fitahiana, ao fa ataoko kokoa ndry na tsy nahazo ary. I Ami Karen hono any amin'ny rafozany. Ndry, coucou Coucou amin'ny rafozan'i rafozan'i Ami Ami Karen. Karen ao. Ie fotoana ny famangiana izao a. Ho anareo a, mbola manana ray aman-dreny, mbola velona ny dadabe sy bebe a. Izao ny fahatsiarovana an-dry zareo hanomezana solombody akoho azy. Happy New Year Elbris. Merci, ok. Tenena izay mahazo aho dia Van hita. Andria, bravo be. De rien. Dia izay dia Ampidintsika amin'izay ny ny teny filamatritsika angambany hoe mba positif ena foana ny zavatra rehetra Izay. rehetra. N'inon'inona zavatra mitranga dia positif ena foana mba tsy asiana problème intsony fa tena Soyons positifs amin'ity taona Izay. 2023 ity. N'inon'inona mitranga amin'ny fiainana. Na ao anatin'ny fahasahiranana, na ao anatin'ny Na tsy mahazo ady loka ary. isan'andro, na tsy mahazo loka ary an. Fa rehefa positif ianao dia mivadika positif ho azy iny. Arahabaina Andrianasolo Mialy, bravo. Hiditra amin'ny Telma amin'izay ary tsika an. Telma zao, passons papadina indray an. Io ara ny Telma izao. Tsisy niteny intsony vao hoe raikitra ny Telma. Mbola afaka manao kokoa izay a. Eny e, dia kokoa ho anareo rehetra rehetra a. Tena mahafinaritra ny aminareo a. Nareo tena anisan'ny abonné farak'izay hendry a sy discret indrindra angamba raha samy abonné a. Dia mahafinaritra be, sympa be a. Dia dia izay, dia hanao foana tsika a. Ny antsika feeling ny arahantsika eto. Fiarahana misakafo, tia sakafo, tia mizara. Izany no Bravo ataontsika. Patricia, bravo Bravo. Miranto Ravelonjato. Ok. Arahabaina Ah, Rasolondriamitsiry Patricia. Patricia. Zay. Nahazo Telma sy Orange rehefa tsy mahazo kaly matsiro. Bravo Koloina Rakoto. Initia, bonne année manaraka indray maka bonne année. E, coucou. Ok. Eny arany a. Dia izay izay ny vaovao any DNS Family miaraka niaraka tamin'ny aminareo rehetrarehetra sy ny Fruitis Fruitis and Lego. Lego. Dia mankasitraka antsika. Oy. Dia bisous mamy be nareo Bisous a. be a. Dia mirary Arahabaina taona ny zina, taona sambatra ho feno Dia fahombiazana. positif foana. Positif eo fa N'inona tiany zava-mitranga. herinandro voalohany amin'ity taona ity an, dia aza asiana négatif mihitsy an, dia dia ataovy tsara foana na vary sosoa ara no hohaninao an-trano ao dia matsiro foana io, dia dia izay an, dia am-pitiavana be an ny anoloranay vidéo anareo an, misaotra betsaka anareo rehetra rehetra, dia Merci Antoine. ndao Bisous. andramana Ndao foana andramana e! e! Bisous be daholo nareo. Tianay be nareo.